Hanasa abonné zany zay a. Anao a ndao hitsitsy araka aminay. Yes. De eto ambanin'ity vidéo ty, amin'ny commentaire a, samy commente daholo nareo a. Inona no ataontsika sakafo? Entrée? Ah, mety saucisse. Saucisse. Dia asiana brochette koa, papa tia brochette. Ie. Merci. Alors, les saucisses, tu sais c'est où ou pas? Oui. Aiza? Atsy. Ataontsika pané les saucisses, maman. Andrahoarana. Mankany moa mbola misy le brochette. Io les saucisses. Saucisse Atao inona karazana? Francfort original, hein. Original. Ao alaivo a. C'est à combien? 8900 ariary. Mety a? Sady micalcule ihany tsika sandria. Ça, c'est en promotion. On va prendre, hein? 22 500. Pile mihitsy. Loatra kely fa tsy mety be ty, hein? Ie. Sady vainy ao anatiny. Mila bâton ve tsika amin'ilay saucisse? Tsy mila tsongo. Iny ary any brochette efa misy. Ay. Ah, tondritsika eo ambonin'ilay bâtonnet dia panina. Ie. Mety? Ie. Zao a. Atao pasina caisse amin'izay, maman. On y va, Azou. Eh, maman, tsy misy sapin. Wow, c'est normal, c'est Noël. Entrée de Noël zany ty. Sady faly be zao i Loulou sy papa. Malalaka le caisse. Bonjour. Bonjour. Ty moa zany promotion, eh? Ie. Ok. Les saucisses a préparé-ntsika voalohany dia saveur originale safidinay fa misy saveur hafa ao amin'ny kibo a. Dia 10 anisany. Ny ilaintsika, mila bâtonnet 10 ohatran'izao na ataona masikita na mety foana izay ataonareo a. Dia ny anaovana azy a, atsatoka ilay izy. Ampiako ary ndry. Voilà. Dia rehefa mitsatoka foana ilay izy a, dia mba tsy hitsika dessin. Izany hoe atao tetehana ohatran'izao. Dia panentsika amin'izay ilay izy, mazava ho azy mila atody a, ny anay zao assaisonné anay paprika. Satria zay tia paprika be a. Testelle. Fa tsy voatery asianareo paprika. Dia afaka asiana poivre kely koa. Fa optionnel zany iny. Ty koa tao amin'ny kibo vidinay a, efa ho herintaona zay ty a, mbola tsy lany ihany. Tsotra be mipaneha anazy a. Ty a, le izy a, ty ny atody a, dia akidia atao anaty atody ty a, ohatran'izao. Dia avy eo a, rehefa lenalena tsara a, dia akidia atao anatin'ity, ohatran'izao. Dia ny panure koa misy karazany fa ty zao panure le spécial ohatran'le fanaovana tempura reny. Endasintsika amin'izay a le brochette efa tout fait a. Fa asiantsika vinaigre kely alohan'izany. Fa tsy asiana sira intsony a. Misy sira intsony fa efa vonona. Afaka fenoin-driatra aty fa tsy maninona. Dia tonga dia alahatra papa a. Ie. Ataoko ohatran'ilay nandaharana anazy. Masaka zay a le brochette, dia serviavantsika amin'izay, pihantsika ny afo a. Wow, tsara be le misy maimay kely, papa a. Zao mihitsy le brochette. 20 zany ny isan'le brochette tao a. Dia mampy saucisse pané amin'izay tsika a. Ilaintsika afo a, dia lapoaly a, dia asiana menaka kely a, dia endasina. Izay zany no ataontsika zao. Anaky 10 zany a ny isan'le saucisse a, dia 20 le brochette. 30 zany ny vitanay a, dia valeur an'ilay izy a 30 000 ariary, zany hoe à peine teo amin'ny 1000 ariary par personne teo zany. Zay a, masaka amin'izay a le saucisse pané a, dia loarantsika amin'izay. Dia ny astuce kely a, rehefa andoatra nareo dia tsy pihana aloha ny afo fa avela mandeha eo satria mitroka menaka izy raha vao tonga dia pihanareo le afo. Hitanareo manja kely kokoa zany le nitetehana noho le tsy nitetehana fa choix-nareo ihany moa io. Dia ohatran'izao a le saucisse. Vita ny préparation anay a, dia reto zany ny plat vita tao a tamin'ny budget a 30 000 ariary tao amin'ny Kibo. Bien sûr, afaka ataonareo entrée le izy a, dia accompagnenareo zavatra kely. Afaka atao ihany koa ohatrany hoe karazana apéro koa, dia amin'izay a misy variété zany fa tsy zatra an'le apéro mahazatra fa mba miova kely e. Yes. Dia anandrana amin'izay tsika a, brochette 20 a, dia saucisse pané a anaky 10. Reo zany préparé papa sy maman anareo. Fa milohan'izany rehetrarehetra zany a, dia inona moa no atao zoky zany? Vava. On va prier. Vavaka tsika. Amen. Amen. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit, Loulou. Ok. Donc, Dia bisous koa zareo. Bébé. Oh bébé. Ah ouais. Dawa samaka. Inona ne, Loulou? Ay, aloha tiana andramantsika voalohany a. Saucisse. Tout le monde saucisse. Attends, Iny ça là. c'est pour toi. Iny là. Ça c'est pour toi. Iny amin'ny maman. Ny anahy ataovy an'ilay tsy mitapaka ve andramo? Tsy mitapaka. Tsinona? Dia tsinona koa zareo. Mange. Masaka tsara le saucisse. Tsara be misy an'le panure le mikarepoka kely. Dia moelleux be le ao anatiny. Ok. Andramantsika indray le brochette izy aninana. Ndao a. Ça c'est pour Loulou, ça c'est pour papa, ça c'est pour Zouk. Dia asiana sauce amin'izay. Eh, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Tsara koa ametsika. Ah ouais. Malemy be. Anna? Dia zay ny aventure anay a niaraka tamin'ny Kibo. Dia manaraka indray tsika manao andao hitsitsy hafa, zay aloha zany ny entrée. Eto am-pamaranana dia mi-annoncer anareo zay a fa anasa abonné zany zay a. Anao a ndao hitsitsy araka aminay. Yes. Dia eto ambanin'ity vidéo ty amin'ny commentaire a, samy commente daholo nareo a. Miteny recette na dessert. Dia hitanay eo hoe iza no sarihana fa hisy abonné anankiray zany a hiaranao a ndao hitsitsy a miaraka aminay a dessert à l'occasion de Noël. Dia ahoana moa fiteny zoky zandry? Andao hitsitsy foana e! Bye bye. Bye.